Eo amin'ny vaovao mahakasika ny sehatra ara-pahasalamana, saika mirona any amin'ny otra avokoa amin'izao fotoana izao ireo olona manana olana ara-pahasalamana momba ny tosidra sy momba ny fahatapahan'ny lalan-drà ihany koa. Ho an'ity mpanotra iray izay notsidihan'ny mpanao gazetinay ity moa dia olona miisa 15 isan'andro eo no tonga manatona azy. Arahantsika ny fanadihadiana izay nentin'i Norbert Rakotomalala. Efa ho valo taona izao no nitsaboany an-dRandriamatoa Lalao Ravoniarison tamin'ny alalan'ny otra ireo olona manana olana ara-pahasalamana. Mpitsabo ny aretina rehetra izy, ireo olona manana olana amin'ny fiakaran'ny tosidra sy ireo tapaka lalan-drà moa no tena betsaka tsaboiny. Le karazana aretina amin'io zany an, maro zany le karazana aretina azo tsaboina amin'le izy, zany hoe afaka mandeha irery le izy hoe otra fotsiny, misy indray le izy an sady miotra no mandeha dokotera. Fa mahatonga ny olona tena mirona betsaka amin'ilay otra zany amin'izao fotoana, le otra tsisy effet secondaire le izy an! Satria ny fanafody an na manasitrana ara dia mety mankarary amin'ny aretina zavatra hafa indray le izy. Misy effet secondaire zany io raha hitantsika amin'ny notice-n'ny dokotera fanafody ireny fa dia ny olona zany an miezaka be dia be ny olona hoe mandeha manao ny otra satria na ny any tany na ny amin'ny tany mandroso ara zany dia efa miverina amin'ilay traditionnel daholo na ny vazaha ara amin'izao fotoana zany. Raha resaka hoe tradipraticien zany ny filazan'zareo an'ilay izy zany, resaka massage, dia ny aretina tsaboina amin'ilay izy an, amin'izao fotoana moa zany ny tena malaza tsy hoe phénomène zany an, resaka tension zany, tension an, dia ny olona hoe AVC, tapaka lalan-dra. Manana fahasembanana eo amin'ny maso Andriamatoa Lalao Ravoniarison, saingy noho ny fanomezam-pahasoavana nomen'Andriamanitra azy dia mizara izany ho an'ny mpiara-belona aminy izy. Ka le izy hitan le izy zany azo tsapain-tanana le izy, de efa misy point zany io zany an, jerena zany amle izy raisina tanana le tongotry le olona zany e, de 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 atoron'le mpampianatra hoe eto an point ny coeur, de eto an point ny vavony, de eto an ny point ny vessie, eto ny point ny urètre, de ohatr'izany zany le izy de de efa manao foana ianao de lasa habitude ao aminao le izy, lasa fahazarana ao aminao. Ny aretina, raha ohatra ilay olona zao hoe tapaka lalan-drà zany zao dia sady orona aty ambany izy no orona amin'ny vatana satria ny asan'ity point ity manko zao a manaitra an'le zao io zao misy point ny tête tsinona aty ambany dia taitra le nerf any a dia mandeha le commandement ary fa ny anorana le vatana indray le muscle mihitsy no orona amin'iny. Olona 15 isan'andro eo no tonga manantona azy eto Anjanahary Ambodin'i Masikara. Saika nahazo fahafam-po avokoa ireo tonga nioitra teto. Manomboka ny alatsinainy ka hatramin'ny asabotsy amin'ny 7 ora ka hatramin'ny 6 ora hariva izy moa no mandray olona.